Salamo faha-37. Salamo Abidi, ny tsy faharetan'ny fanambinana ny ratsy fanahy ary ny fahatezan'ny fitahiana azon'ny tsara fanahy. Aoka tsy hirehitra ny fahatezeranao noho ny amin'ny mpanao ratsy, ary aza mialona ny mpanao meloka, fa hojinjaina faingana tahaka ny ahitra izy, ka halazo tahaka ny ahi-maitso. Matokia an'i Jehovah ianao, ka manaova soa, dia honina amin'ny tany ianao, ka ho faly amin'ny fahamarinana. Ary miravoravoa amin'i Jehovah ianao, dia homeny anao izay irin'ny fonao. Ankino amin'i Jehovah ny lalanao, ary matokia azy fa hataony tanteraka. Ary hampiseho ny fahamarinanao tahaka ny mazava izy, ary ny rariny ho anao tahaka ny tataovovonana. Miantombena tsara miandry an'i Jehovah ianao, ka manantenà azy. Aza tezitra amin'izay ambinina amin'ny lalany, dia amin'izay olona manao sain-dratsy. Mitsahara amin'ny fahatezerana, ary mahafohiza ny fahavinirana. Aoka tsy hirehitra ny fahatezeranao fa ratsy ny hiafaran'izany. Fa ny mpanao ratsy ho fongorana, ary izay miandry an'i Jehovah no handova ny tany. Fa rehefa afaka kelikely, dia tsy hisy ratsy fanahy. Handinika ny fonenany ianao, fa tsy ho hita izy, fa ny mpandefitra kosa no handova ny tany, ka hiravoravo amin'ny habean'ny fiadanana. Ny ratsy fanahy manao hevi-dratsy hamelezany ny marina, ka mihidy vazana aminy. Ny Tompo mihomehy azy, satria hitany fa ho tonga ny androny. Ny ratsy fanahy nampitsoaka ny sabany ka nanenjana ny tsipìkany mba hampikarapoka ny ory sy ny malahelo ary hamono ny mahitsy lalana. Ny sabany hitsatoka amin'ny fony ihany ary ny tsipìkany ho tapatapaka. Tsara lavitra ny kely ananan'ny olo-marina anankiray noho ny be ananan'ny ratsy fanahy maro. Fa ny sandrin'ny ratsy fanahy ho tapatapaka, fa Jehovah manohana ny marina. Fantatr'i Jehovah ny androny mahitsy, ary ny lovany ho mandrakizay. Tsy mba ho menatra amin'ny andro fahoriana ireny, ary amin'ny taona mosarena dia ho voky izy. Fa ny ratsy fanahy haringana, ary ny fahavalon'i Jehovah ho tahaka ny voninahitry ny saha. Ho levona izy, eny, ho levoko setroka izy. Misambotra ny ratsy fanahy, nefa tsy manonitra, fa ny marina kosa mamindra fo ka manome. Fa izay tahiny no handova ny tany, ary izay hozoniny kosa no hofongorana. Avy amin'i Jehovah no mahalavorary ny dian'ny olona, ka izy no mankasitraka ny lalany. Na dia lavo aza izy, dia tsy mikarapoka, fa Jehovah no mitantana azy. Efa mba tanora ihany aho, ary efa antitra ankehitriny, fa tsy mbola hitako izay marina nafoy, na ny zanany mangataka hanina. Miantra mandrakariva ireny ka mampisambotra ary ny taranany ho tahiana. Alaviro ny ratsy ka manaova soa dia honina mandrakizay ianao, fa Jehovah tia rariny sady tsy hahafoy ny olony masina. Arovana mandrakizay ireo fa ny taranaky ny ratsy fanahy ho fongorona. Ny marina handova ny tany ka honina eo aminy mandrakizay. Ny vavany marina miresaka fahendrena, ary ny lelany manambara ny rariny. Ny lalàn'Andriamaniny no ao am-pony, tsy mba ho solafaka ny diany. Mitsikilo ny marina ny ratsy fanahy ka mitady hahafaty azy. Jehovah tsy hahafoy azy ho eo an-tanany na hanameloka azy raha tsaraina izy. Miandrasa an'i Jehovah, ka tandremo ny lalany, dia hanandratra anao handova ny tany izy. Ho faly hahita ny hamongorana ny ratsy fanahy ianao. Efa hitako ny ratsy fanahy, fa loza loatra izy, ary nandraka tahaka ny hazo maitso naniry ho azy. Kanjo nandalo izy, ka indro tsy teo intsony, ary nitady azy aho. fa tsy hita izy. Diniho ny mahitsy, ka jereo ny marina, fa misy farany ho an'ny olona tia fihavanana, fa ny mpanota haringana avokoa. Ny hafaran'ny ratsy fanahy ho fongotra, fa ny famonjena ny marina dia avy amin'i Jehovah. Fiarovana mafy ho azy amin'ny andro fahoriana izy, ary Jehovah hamonjy azy sy manafaka azy. Eny, manafaka azy amin'ny ratsy fanahy izy ka mamonjy azy, satria nialoka taminy izy.